loatra re izao mahazo ahy izao e! Mijaly loatra aho e! Tsy afaky ny hianatra intsony hono aho. Mahantra hono izay. Nefa anie Dada dia miasa e! Ary mandray karama isam-bolana. I Neny koa aza dia hitako manam-bola ihany satria mpanjaitra. Nefa mahantra hono izay. Sahirana. Na ny tenako aza jere kely sady tsy ampy sakafo. Aa! Tsy rariny e! Tsy rariny! Hamono tena aho e! Hamono tena! Fa hono hoa kay azafady e! Inona izany mahazo anao izany fa toa ohatry ny mitomany ianao ianao ry zazavavy? Aa, tsy maninona ka! Io moa fa aza mba miavonavona e! F'inona marina mahazo anao e, lazao ahy. Efa hoe tsy maninona hoa za. Avia fa za anie hanampy anao e! Aa, avelaonao aza tazominao ny tanako, ianao anie tsy fantatro akory e! Za koa ve dia tsy fantatrao e! Aa, aza tazominao aho ka! Andao moa Aa, e! avelaonao aho! Andao! Za nefa mbola tsy ampy taona e! Sady za mbola te hianatra fa avelaonao aho za! Tsy maninona Fa izany fa hoentinao andao ho aiza aho nefa ho e! any amin'ny hotely tsika e! Aa, avelaonao aho za! Andao moa fa inona Avelaonao aho ary za! e! Efa Andao! tandroatana nefa avelaonao aho za! Tsy maninona fa resahako Aa, dadanareo. avelaonao aho za! Andao! Aza avelaonao aho za! Andao a! Avelaonao aho Andao ary hanina! Andao ary hanina fa inona ary ty e! Mba efa impiry moa aho niteny anao tsy ilaiko mankany am-piasana intsony ianao? Zao aho nahafantatry ny olona hoe tsy ao am-piasana. Za ange mba nieritreritra hoe mba vita aloha izany ny zavatra nataoko dia hiara hody e! Vita aloha ny zavatra nataonao. Milaza be asa milaza be asa nefa ny hoe vita aloha vita aloha inona? Ary mankaiza foana ianao izany rehefa le amin'ny firy alina ireny mody? Mafy ity fa lova ity mafy ity mandeha hatrany. Marary anie izany e! Io indray ianao sy ny fahasarotam-piaronao. Fahasarotam-piaro? Iza koa no saro-piaro aminao? Ianao ve ka loza misotro toaka fotsiny ataonao miaraka amin'ny namanao any? Dia efa miteny anao aho fa tsy nirevorevoko mihitsy ny tenitenenana isan'andro isan'andro izao an! Ary izao koa, teneno lova fa efa mitady hanaraka an'zy ny toetranao ny toetrany. Manina anao ny toetrako? Ohatran'ny ny toetranao, ahoana moa no nazahoanao an'io? Iza ny dadan'io? Azafady kely ity vavanao a! Aza midikiditra amin'izany an! Fa za dia efa miteny anao fa rehefa efa niara-nanaiky tsika samy ato an-trano dia sady zanako iny no zanakao. Tsy miraharaha an'izany aho e! Tsy anah iny fantatro. Ianao ity kosa a! Tena izany mihitsy ve ny zavatra avoakan'ny vavanao? Ary hono aho, efa mba noteneninao moa izy iny hoe ajanony amin'izay io fianarana io? Tsy manam-bola handoavana an'izany intsony aho. Tsy mbola niteny aho fa ianao ve mieritreritra hoe tsika sy ianao mifamaly lava izao dia tsy efa henony izay? Hum. Mahaleo be ana mihitsy nareo mianaka ka. A andeha ianao mody, jereo ny zanakao raha efa ao an-trano ao. Fa ianao ity mbola ho aiza? Ah, izaho mbola hiaraka kely amin-dry zareo ao fa mbola misy resaka ataonay. Ary iza marina moa ireny vehivavy ireny e? Vehivavy iny mangina any fa mahazo an! Lasa i Mongo an! Mba. Inona? Mba omeo vola any aloha atao laoka e. Vola vola inona fa ny zaitra ataon'ity angaha tsy mampidi-bola? Tsy misy aty. Dia aza menomenona aho rehefa tsisy laoka koa ao an-trano ao. Ah tsy rarako izay ataonareo mianaka eo e, za koa mety tsy hody. Zay izany. Ie, fa misy inona? Fa misy olana angaha aky ndry? Lova hoa! Mba teneno moa kia! Fa misy inona? Lova ô! Mba teneno moa kia! Fa misy inona? Ndry! Fa misy inona ry Zoro? Soa ihany kindrify ty fa tonga. Nantsoa maika be tany an-tranonay izaho hoe misy olana hono izy. Tonga aty nefa tsy miteny n'inon'inona amiko izy. Tsy haiko intsony ny atao anazy. Lova, Fa maninona ndry? Inona no mampitomany an-dry ohatr'izao? Fa mila hanararaotra reto ah! An? Fa nisy nanararaotra ahoana ndry? Hazavao tsara aloha. Lova, Sarotra be ny hilaza an'izany aminareo. Lazao akia! Inona fotsiny ary ny manamandry anay e? Sady tsy afaka manampy an-dry izay raha tsy tenen-dry anay ny olan-dry. Eny e, ho lazaiko ihany. Nisy nanolana ve eto ah? Andriamanitra ô! Maninona? Fa nisy nanolana ahoana? Loza izany! Aleo mitsangana! Fa nisy nanolana ahoana ndry? Hazavao tsara akia! Fa tany oviana ndry no nisy nanolana? Dia taiza? Nisy olona nanantona andro any. Tsy fantatro izy. A! Olona tsy fantatro dia hanaiky hiaraka aminy any ndry? Ka notereny akia za. Tsy ho voatohatro izy. Dia nentiny taiza anefa ndry? Hoe ho any amin'ny hotely hono. Nefa noentiny tao anaty fiara. Notapenany ny masoko tena olany an! Andriamanitra. Loza akia izany ka! Dia efa nitenendry an'izany ve nefa izao dadanareo sy mamanareo? Fa maninona? Tokony tenendry azy ihany aho Saky izany. za! Fa ahoana? Fa maninona? Ka ry zareo tsinona miady foana o! Ka na izany aza, tokony lazain-dry azy ihany izany. Zavatra mahazo alika izany ny lova e! Eny e! Mitovy ihany ange izany ny manjo antsika sy ndry e! An! Fa nga koa? Aa! Tsy izany ka! Fa za koa nge ki ka forcer-n'i dadanay sy mamanay hanambady olona tsy fantatro e! Hanambady? Te hanambady an'iza? Efa hoe tsy fantatro aho! Na za hanambady azy ary tsy mahalala azy kory! Olona mbola tsy hitako fa hoe manam-bola be fotsiny hono zany. Dia inona izany izao ny ataon-dry ka? Tsy haiko kia! Vaky ny lohako! Za nge ki mbola te hianatra e! Sady tsy te hanambady izany aho e! Fa inona hono nefa no antony hampianambadiana an-dry ka? Shh! Feno ekipa ny anarany hanala ny fahasahiranana ara-bola misy ao an-tranonay a! Mampalahelo anao akia izany mahazo an-dry izany ry kanto ka! Aiza ve nge dia terena hanambady fotsiny nefa nge ndry mbola kely e sady tsy ampy taona, amin'izay koa ndry mbola te hianatra. Hita akia tiako dia ina akia izany izao ny ataontsika ry kanto, za ty vao olana ndry terena hanambady. Tsy haiko tsony kia anarany mba hoe kanto hono nefa zao zao forcen'olona hanambady sady tena mankarary saina tsy afaka misafidy koa raha ze mba ho vadiko fa dia vola foana zao vola izao vola foana. Za koa ary akia lova hono nefa inona tsony potika tanteraka ny fiainako. Tena tsy rariny akia izany mihatra aminareo roa izany ry Kanto sy Lova a! Aiza ho aiza akia ny zontsika amin'izany a! Fa misy inona anaka no toa maheno anareo mitomany sahala amin'izany a? Tsisy ininona ka! Tsisy Tsisy ininona ahoana anaka? ininona! Tsisy ininona hoa! Aza mandainga anaka fa henoko daholo anie ny resakareo teo e! Efa hoe tsisy ininona, tsisy resaka izany. Zao an! No afaka amin'io fahisarananareo io dia manatona brigade de mœurs nareo. F'inona kay azafady izany brigade de mœurs izany? Brigade de mœurs? Sampana iray izy io an! Mikarakara ny ireny manenjika an'ireny olona manao herisetra sy mamoritra ny zanany ireny. Ay! Azonareo? Ka raha vonona nareo dia hoentiko any nareo e! Dia aiza nefa misy an'izany tompoko? Misy an'izany? Ahoana aloha, vonona nareo? Ie. Ndao ary hiaraka amiko. Izany hono akia. Ndao hiaraka amiko. Ndao hanaraka anazy. Voarainao daholo izy teo an? Eny madama. Tsisy latsaka an? Aa ka! Reo daholo, sady mbola ho apetrako aminao nge reto e! Aa, sady ndao aloha tsika hisakafo e, sady reraka be mihitsy, ndao. Fa. Fa sakafo ahoana moa madama? Hisakafo ka hisakafo ahoana? Andao. Ohatran'ny tsy mety izany an! Andao re Antsa fa aza mafy loha ohatran'io a! Andao! Andao! Aa! Tsy mety izany madama a! F'inona no tsy mety e? Manairana be amin'ny mpiara-miasa e! Rehefa vao hisakafo zareo afaka midina ao ambany. Andao! Tsy mety re madama a! Andeha ianao sa tsy andeha? Tena tsy mety ny eo aho e! Hiantsa. Tsy tsapanao amin'ireny fihetsiko ireny mihitsy ve? Tsy tsapanao hoe tia anao aho? Hiantsa. Tia anao aho za. Madama a! Efa manambady anie ianao e! Dia maninona e? Ianao nefa manan'olon-tiana e! Mitovy ihany tsika. Ka zay! Sarotra amiko izany hamitaka ny olon-tiako izany. Hiantsa a! Aza manao an'io moa e! Ny karamanao efa nasondro. Ianao tsy mitovy amin'ireo mpiasa ireo. Raha izany indray Ampidino ary ny karamako e! Aleo hitovy! Avelao ny karamanao midina toy izay ianao miaraka amiko. Tsisy karama midina eo, na ianao miaraka amiko na ianao voaroaka. Aza roasina. Roaka! Hiaraka amiko ianao sa tsy hiaraka? Ka. Eny na tsia fotsiny valin'izay a! Dia ahoana re sy. Miandry anao aho e! Tsy aleo ve. Ok, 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 aza miteny intsony. Zao a! Miandry anao atsy amin'ny hotely atsy aho. Efa misy chambre nomaniko ao. Dia zao, anontanio amin'ny fandraisanao hoe aiza no misy ahy. Fa vao tsy tonga ao ianao après cinq minutes, cinq minutes hozy aho a! Dia efa ianao no toy an'izay. Zay fa lasa apetraho amin'ny biraoko ao iny dossier iny. Loza ity marina. Hay ve ka tsy ny vehivavy irery ihany no iharan'ny fanararaotana e! Misy ihany koa ny lehilahy ary ohatra amin'izany ny tenako. Hay ve izany ny anton'ireny vola ireny e! Za nefa mihevitra fa noho ny asako sy ireo valin-kasasarako nefa kay dia fanararaotana ara-bola izany. Tsy fanararaotana ara-bola ihany koa anie fa ara-tsaina satria raha tsy manaiky izay lazainy aho dia horoahiny. Zany fanararaotana marina e! Aa e! Hiala aho! Nefa indray raha miala aho dia ho ataoko ahoana ny fianakaviako? Iza ny hamelona azy ireo? Inona re no hataoko e? Raha tsy diso aho toa misy izany centre d'écoute izany eto Madagasikara a! Afaka mihaino ireo taraina? Dia ahoana? Ho any ve za? Dia ataoko ahoana indray madama? Inona re no ataoko e? Tena lasa adala eto aho. Madama sa centre d'écoute? Ho aiza re e? Aa e! Tapaka ny hevitro, ho any amin'ny centre d'écoute aho, zao dia zao ihany. Veloma ianao ry madama. Ah, ka nanao na rankizy? Ah, manao ahoana ramose? Ie, nahafinaritra be ny tany. Dia ahoana? Efa, efa eo an-dalam-piasana mihitsy izao zareo. Ny ahy manokana, ho ampanantsoiny ao hono ny dadanay sy mamanay. Hitanareo, izay no ilaina ny brigade de mœurs. Ary ianao ahoana? Ah, efa mifotopotorina ka. Dia efa an-dalam-pikarohana an'ilay olona ry zareo izao. Hay, jereo zany e! Ary manomboka izao an, ny sainareo roa dia aza mieritreritra inoninona intsony fa efa efa ny brigade de mœurs no mitondra azy. Ie, Hitanareo? tena misaotra an'i ramose aloha nanampy fa nanampy be Fisaorana e! anay ilay izy. Ary hono an, ary se lehibe fa misy inona ny an'se? Na ny ahy manokana ohatran'ny mahamenatra ihany milaza azy. Efa ahoana ry se? Za hitanareo zao Maninona? ny kôtin'ny mpampiasa a! Ahoana koa zany? Fa mpampiasa inona koa zany? Le ramatoa tale anay re a! Mba hafa ndray zany. Vehivavy indray ve ny kôtin'ialahy? Tena ma, za ve de handainga e! Fa soa ihany aloha fa misy ny centre d'écoute e! An! Dia inona lazainy tamin'i tamin'i zao? Tena lazaiko aminazy daholo ny marina e! An! Dia ahoana hozy izy? Dia tsy niandry ela zareo fa tonga dia nilatsaka tao am-piasana. Natao famotorana tao ramatoa a! Hum! Hay tsara koa izany ka! Izay no izy rankizy fa lozako moa nareo a! Io, misaotra indrindra ramose. Misaotra e! Melohiko ny herisetra. Melohiko ny herisetra. Melohiko ny herisetra. Ny herisetra? Melohiko.